Record FM. Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fiainana feno fahafatesana. Nosoratan'i Zo Rasamoelinirina. Lila. Iarivà. Tsiaro. Ilay Rakotoarisoa. Arivony. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mirary Fy. Andro voalohany. Ody ramatoa, ody. Ramatoa. Dre fa ino ty mahasempotsepitra anao avy any? Vaovao mahafaly fa maka toerana aloha ianao. Hay, ino zava-vao izany an? Hiova ny fiainantsika ary tena hiova tanteraka. Ody, angaha moa tsy efa tena niova ny fiainantsika hatramin'izay nisanao tao amin'ny Ramose Dupré izay ka? Ka zaho, andeha hody any an-dafy ry Monsieur Dupré mivady. Hum? Oh ry Alfred a! Ekeko fa manana ny ampy tsika. Fa raha handeha anie ireo vazaha mpampiasa anao ireo dia tena ho tonga fahasahiranana ho antsika e! Eny e! Andeha ry zareo fa mbola nisy resaka fanampin'izay nifanaovana ahy. Resaka hoe ahoana? Hoe tsy maintsy mody any ivelany hono ry zareo ka atolony ho avokoa ny fananany rehetra eto Madagasikara. Marina hoe! Ka tsy avo ny lanitra ka tsy takatra! Dia inona hono ny atolony? Ny orinasa, ny trano, ny tany, ny vola. Avotra marina tsika raha izany ry Alfred a! Dia ahoana? Efa lasa izany zareo sa? Rahampitso e! Hanatitra an-dry zareo eny Ivato mihitsy mantsy izaho io dia any ny hatory satria amin'ny alina ny fiaingàna. Hay! Tonga dia handeha izany ianao rehefa avy eo? Ee. Aoka aloha re aloha hanamboatra kely vetivety ny akanjonao e. Mba ela koa ianao tao ka! Ka tsy maintsy miandry an-dry zareo lasa vao afaka mandeha e! Dia ataon'lah ahoana izany izao ity izaho mangatsiaka be ny andro teto ity? He! Mitady zavatra indray izaho mody manambitamby izany. Ka ny olona kosa ve nangatsiaka be dia. Tsika ary anie aty efa mba sady mitsangatsangana e! Izaho kosa rangahy tsy manaiky raha tsy miditra restaurant tsika vao mody aloha. Ka misakafo any mihitsy anie aloha tsika izay vao mankany amin'ny fiantsonan'ny taxi-brousse e! Sady ena manam-bola be io marina ange ry Fred tokony mba mividy fiara e! Izany ve? Hum! Oay e! Io misy kiraro tsara be, io mba fidio anà. Amin'izao andro efa hariva be izao? Inona koa akia ny idiran'ny andro hariva amin'ny fividianana an'io kiraro io a? Mba hoe amin'ny maraina na atoandro no mividy zavatra re a! Fa adiny eo no mamoaka vola hariva e! Ety e! Tiako ho vendrana be tsy. Rehefa tsy hividy rangahy ianao dia ok izao fa za be resaka be eo ramose Fred ka. Aoka re aloha hijery vola ato anaty. Tonga dia eto aty reto. Tonga dia eto aty mihitsy reto. Oh, Lilia. Ah. Etsy anie iny e. Amin'izay re mahazo anankiroa ka. Aiza ary Alfred? Firy andro be izao ve dia hanatitra olona any Antananarivo any foana? I Alfred iny eto manontany isaky ny indray minitra hoe aiza dada, aiza dada. Mifaty lasalasa saina be hoe mamy izany e! Fa ahoana akia? Tsy tazanao koa re raha miditra eto mitondra an'ireto lamba ireto ko. Variana kely fotsiny akia za. Fa etsy aloha ireo lamba ireo avalona avy hatrany dia rahampitso mipasoka fotsiny. Isika izany mbola manao raharaha foana ry mama nefa dada manam-bola be e! Ilaina re tsy manao raharaha ry Alfredina hiatrehana fiainana. Fa maninona anefa tsika raha maka mpanampy e? Humm ka! Mbola tsy hay re tsy efa tsy matoky ny fiainana any aoriana any an! Raha ny fahitan'i mama azy angamba mbola mety hiova ny fiainantsika, dia hiovanao ahoana anefa? Mbola tsy hay hoa izay havoakany ampitso. Fa tsara foana miomana amin'ny fiainana. Mama! Mama! Eh, efa fantatrao ve ny vao lemon? Savony sy vovon-tsavony amin'ny fofona voasary manitra be, lemon e! Sasa lamba, tsy misy dikany fa vovon-tsavony vao lemon. Fiara, lovia, trano, mangilatra ery miaraka amin'ny savony bara vao lemon. Ny vatana, malandina ery fa vao lemon foana e! Manitra, mandroatra be ary tena manadio. Jifao malaky ary fa efa eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao ny savon bar vao lemon e! Ary vaovao be ny vovon-tsavony vao lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Ah, ok izay aloha fa sao dia lany datako ka. Mila mitsitsy be. Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux, tsy maharaka mihitsy ah. Io Amber le akama nandrasanao. Tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa 1 giga nefa 1000 ariary foana. Ny akama full kosa lasa 2 giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manakely 24 ora. Doublé ny data sady izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra be Connect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money. Tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny 123.orange.mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra ko ny fiarahana misakafo ve no tadiavinao? Bonjour vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Audio! Fantatrao ve ny vaovao? Ie, vaolinina vaovao amin'ny miisa efatra. Lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be. Floral, exotique, lavande sy original. Vaolinina, manitra be sady mandroatra ery. Vaolinina, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy manimba tanana. Vaolinina, mitsitsy be no sady formule vaovao amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaolinina, vita malagasy. Ô ry zareo a! Azo atao tsara ange ny mivelona fiompiana e! Maro amintsika mantsy no mihevitra fa hoe boatin-drakitra fotsiny ny fiompiana hany ka miompiompy fahatany, matiantoka lava. Diso tanteraka anefa izany an! Asa tena mahavela ny fiompiana. Araho ary ny fiofanana, alarobia voalohan'ny volana avrily, fiofanana akoho gasy manara-penitra sy poulet de chair milanja 2 kilao sasany, 32 andro monja, alakamisy 2 avrily, ho an'ny fampiterahana sy fanatavezana kisoa mahazo lanja hatramin'ny 90 kilao manodidina ny 3 volana monja. Ny zoma 3 avrily kosa, ho an'ny fiompiana akoho combo, le karazana akoho nohatsaraina io, azo akana atody sady azo akana hena, mora karakaraina, mahazaka toetr'andro, dia miampy fiofanana fiompiana akoho mpanao tody lava ihany koa, mamokatra atody tsara lanja sy tsara kalitao. Ny saram-piofanana dia tena mirary, 5500 ariary monja ny iray andro izay safidinao. Mahazo boky maimaimpoana ny mpiofana rehetra. Aiza moa io? Ao amin'ny cafétéria Esca Antanimena io. Téléphone, 038 50 740 06, 038 50 740 06. Feno ity mampihazakazaka ny Alfred iny. Mba misambory vola any hono dadatoa Jerry. Iny koa dia mindrana foana, mindrana foana nefa tsy mamerina akory. Raha atambatra izay ny vola na zavatra efa lasany, tsy efa manalinalina. Dia teneniko hoe ahoana izany izy ry mama? Ataovy hoe... Mody ny aty e! Mandrosoa re a! Araka izay nanirahako an'i Kala Dinina kely iny dia hoe mba havoty vola kely aloha. Ka i Alfred anie tsy mbola eo ry Jerry e! Averiko re nenareo a! Ataoko saran-dalana hiakarana fotsiny anie. Tena averinao nenay an! Eny hoa! Alfredina! Ahoana mama? Avy vetivety aloha. Mbola tsy tafidina izany razoky lahy? Mbola any e! Tsy efa ho firy andro izay. Miaraka amin'i Kala Lily ihany indray izay boriky lahy. Mitia re le vola e! Ah, misaotra betsaka re a! Raha vao tafaverina aho dia omeko ny anareo. Angata-dalana aloha fa taraiky taxi brousse ao ako. Ndao ary e! Tratrariko ato ilay adala vehivavy iny dia hakako ny anjarako aloha. Koa iza irery moa no tsy hahazo amin'ny volaben'ny vazaha io e? Ordre! Oay! Hay ve Razandry ihany e! Tss! Fa ahoana izao Razoky a? Hay tsy ihany fa lehilahy ny tena. Ny any an-tanàna anie ka sasa-miandry anareo e! Chut! Moramora aloha fa sao dia manaitra an'io matory io. Tao atsy an-davarangana no miresaka. Nareo kosa rangahy tsy hainareo ihany hoa. Fa ataonareo ohatran'ny tsy misy zao a. Ry ahoana? Atao izay mampilamina anareo fa aza miteniteny na indraim-bava aza. Ao izany. Araraoty. Araraoty Rajery a. Mbola adaladala tompo. Tonga dia hody mantsy za io raha hiara-hidina amiko ialahy rehefa avy eo. Indrana vola no atindriako ry se a. Somary sahirankirana ihany mantsy izaho io nefa manana projet tena masaka be. Projet hoe ahoana aloha fa sao dia afaka iarahana miasa ihany e? Ehe, afaka iarahana miasa tsara mihitsy ka. Hum. Asa fitaterana vokatra avy any an-tanàna any dia hoentina maka aty an-tanàn-dehibe e. Tena tsy misy maharatsy an'izany aloha. Fa hono hoa, Hum. inona moa izany ny ataoko amin'izany? Fiara izao no tena ilaina ko. Izany ve? Hum. Raikitra izany fa ny fiara anankiray mba ataonareo amin'ny anarako dia amin'izay mba tena mandroso tsara ny fiaraha-miasantsika e. Oay, izany fa taitra. Eny e, raikitra izany fa mandehana aloha dia rehefa mody avy eo tohizana ny resaka e. Haingana, dai. Ody ry voahangy a! Ody e! Midira fa tsy midy io e! Zao vao tonga ny lehilahy lehibe an! Fa angaha tsy tena henjana ny zava-nisy tany e? Henjana amin'ny ahoana? Taraiky ny sidina nitondra an-dry zareo vao niainga dia tsy maintsy nijanona niandry niaraka taminy teo aho. Mba marina ve izany? Inona ary ny andengaiko anao amin'izany? Ao, ao an-tokotany ao Jerry anontanio mihitsy. Jerry a! Jerry! Oay, fiaran'iza io? Fiarantsika re io e! Etsy koa ary kay mbola misy raiko. Antsika koa ve io? Antsika koa io. Tafita tanteraka tsika ry Alfred a! Andray io Ianao ihany anie no taitaitra ambony io e! Tsy mijery izay zavatra nentin'i Dada akory. Faly be ikala Voahangy. Tsy fantany anefa fa misoratra amiko ny anankiray amin'ireo fiara ireo. Dia, dia ataontsika ahoana izany ireo fiara anankiroa be ireo? Hitatitra vokatra amin'ny alalan'ireo fiara ireo isika e! Izany hoe fidiram-bola maharitra no kasana ampiasana azy ireo. Oay, tsara be izany. Tena mankasitraka an'i Monsieur Dubré mivady kosa aloha e! Hum, fa ny an'ny mba nangatahan-dry zareo dia ny hoe tsy azo avela ho tanana ao aloha ny ao Antsirabe ao. Izany hoe. Maniry ry zareo izany mba hisy hipetraka sy hikarakara ny tanàna ao e! Dia raha hifindra any tsika ohatra dia atao ahoana indray ny fanohariana rehetra aty? Ny fananana rehetra aty tsy avela ka. Mametraka olona hikarakara tsika dia za no midina matetitetika any sy manara-maso azy. Jerry sy ny namany mitatitatitra vokatra koa nge eo foana e! Raha izay angaha dia tsy mifaka ako. Ô ry zareo a! Azo atao tsara ange ny mivelona amin'ny fiompiana e! Maro amintsika mantsy no mihevitra fa hoe boatin-drakitra fotsiny ny fiompiana hany ka miompiompy fahatany, maty antoka lava. Diso tanteraka anefa izany an! Asa tena mahavelona ny fiompiana. Raha oharina amin'ny fiofanana, telefaonina, 038 50 740 06. 038 50 740 06. Vaovao be ny vovon-tsavony vao Lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaoline, vita malagasy. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Record FM nanolotra anao teo. Fiainana feno fahafatesana. Nosoratan'i Zo Rasamoelinirina. Lila, Tsiaro. Lea Rakotoarisoa. Ary Vony no nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Rfi. Mbola hitohy.